Faly miarahaba antsika any an-tokantrano indray manaraka tsy tapaka an'ity fandaharana Feon'ny Ankizy ity izay miaraka amin'i Mama Lola amin'izao tolatolakandro amin'ny inona izy ity? Amin'ny andro alarobia izao. Tena betsaka mihitsy no miasa saina amin'ity resaka fandrosoana ity amin'izao fotoana izao satria hoe ahoana marina moa izany ny dikany atao hoe inona izy ity, dikany atao hoe fandrosoana ary na izaho koa ara lasa saina amin'ilay izy mihitsy hoe fandrosoana ohatry ny ahoana moa izany no tena misy manerana an'izao tontolo izao satria I Bolida zany sy ny fianakaviany de nametraka fanontaniana mihitsy hoe Mamalou zany mba ho eto anatin'ny fandaharana feon'ny ankizy ozy mba hovahan'ny olona hoe fandrosoana makaiza ny fandrosoana mianakavy satria i Bolida dia triple Ireto triple T1 zany intelo izy no nanao T1, ny zanany io a, zanak'i Bolida, zanak'i Bolida zany a de Bolida, de vadin'i Bolida koa Bolida, de ny anaran'i Bolida Bolida, zany hoe Bolida telo mianaka zany a, azonareo, Ramatoa Bolida, zanaka Bolida ary i Bolida, dia nisy fanontaniana be hoe i Bolida hozy izy rehefa zany hoe rehefa mifampiresaka zany Bolida sy Bolida momba an'i Bolida, azonareo, de nametraka fanontaniana satria. I Bolida dia triple T1. Tamin'ny voalohany i Bolida dia farany izy, faha 56. Azonareo izany? Dia tamin'izy le redouble dia nijerena indray ny bulletin-ny dia lasa faha 58. Tapa-kevitra ny ray aman-dreniny izany nandefa an'i Bolida tany amin'ny, ino izy ity, tany amin'ny école privée. Ary tena ny nahavariana dia laharana faha 21 i Bolida. Tena faly ny ray aman-dreny ary aleo fety ny tao an-tanàna satria nahazo laharana faha 21 ity zanany. Jerena izany ny bulletin tamin'ilay tany amin'ny EPP dia Bolida nahazo 3 sur 20 fa rehefa tany amin'ny privé izy dia nahazo 2 sur 20. Dia nanontany ny ray aman-dreny hoe, ô Bolida, fa maninona ianao no faha 20, fa ahoana izany? Oh, tsotra be izany ry mama hoy sady nikely izy tamin'izay, tsotra be izany ry mama fa zavatra, izay anie 20 ny iray kilasy e! Hitanareo amin'izany fa mametraka fanontaniana izany ilay izy, ary izany moa izany mampirisika antsika ray aman-dreny hoe, anontanio tsara ny zanakao mandroso mankaiza? Satria ilay bolida zany zao no anontaniana de mampametra-panontaniana. Lycée privé Triomphe Anosizato Atsinanana, azo antoka ny hoavinao. Ela nandrasana, ela nandrasana, ela nandrasana. Ho antsika rappeur, ho antsika mpanao RnB, ho antsika mpanao rotra, ho antsika tanora vao mizonitra. Ela nandrasana, ela nandrasana. Promotion ato amin'ny Enfant Pro Devolution natao ho anao indray ity. Miavaka be eh! Tongava amizay ry zalahy miantso 033 23 244 92 et tous les rappeurs là c'est promotion pour nous là pour vous pour tout le monde hein. Appel 033 23 244 92 hein. Promotion pour les rap hein. 33 23 244 92 et tous les rappeurs eh. Promotion zalahy andiana promotion miavaka be ho antsika. Manasa ny sain'ny maro ity soratra inona izy ity amin'ny taxi, amin'ny taxi be ity amin'izao fotoana izao ary tena misy isan-karazany mihitsy, tena ny sasany tena vitany amin'ny ordinateur tena matsiro be, tena mipetrapetraka mihitsy, tena mipetraka tsara, ny sasany indray natao tamin'ny fête tena mikalina mihitsy, azonareo izany, ny sasany indray tamin'ny natao sora-tanana somary natao kelikely ery ambany ery natao hoe oh ma vie. Fa na izany na izany dia lasa saina foana ny olona ary izay mihitsy nahatonga an'i Bolida sy Bododo. I Bolida sy Bododo moa izany dia mpianadahy izy mianadahy ka lasa saina ka nifampiresaka hoe ô ry Bolida inona moa ity zavatra soratra ohatran'izao ity? Dia namaly moa izany i Bolida amin'i Bododo hoe ôh hitanao soratra inona ilay izy? Dia hoe ilay soratra amin'ilay taxi fa manoratra an'izany daholo ny taxi amin'izao hoe tsy mila homave. Dia hozy i Bolida maha-anjely izy ity Bododa tamin'io fotoana io, Ianao aho dia tena tsy mieritreritra mihitsy ianao. Dia tsy mieritreritra ahoana aho fa tsy azoko mihitsy ny tianao tenenina ry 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 Bolida hozy Bododa. Ka le izy anie tsotra be hozy e. Amin'izao an, tsy mandeha intsony ny taxi dia tsy manam-bola ry zareo dia hanana foana ny laokany. Anana foana ny local saoferana taxi ny ankamaroany, ny taxi be koa ary anie hoy dia efa manomboka manoratra an'ireny e! Dia tsy azoko, tsy azoko ny nahatonga an'izany hozy izy, izy hozy ity Bododa. Ka tsotra be ilay izy, anana foana ny lokan-dry zareo an, dia tsy mahatakatra hen'omby izy. Dia ilay izy hoe, za zao zany an, mba tsy hiteny an'ilay zay tsy mahatakatra hen'omby dia soratany hoe tsy mila omby be. Azonao? Dia ohatran'ny hoe mba mizesta zany ao anatin'ny sainy eo hoe mba hoe mba zay aloha zany mieritreritra hoe na ny laokan-dRareo saferina taxi akoho na henakisoa dia tsy hainy ny manoratra anazy satria ohatran'ny bo- ohatran'ny bolida ihany an, dia lasa mody nataony hoe au lieu de miteny izy hoe tsy mila omby be dia nataony hoe tsy mila pomave, zavatra tsotra ilay izy, hitanareo amin'izany fa miasa ny sain'ny olona amin'izao fotoana izao. Ary na izaho koa ary tena mieritreritra hoe ahoana tokoa moa izany hoe tsy mila omby be, ohatran'ny mety izany hozy police fa ndao asiana an'izay koa ny varavarantsika hoe tsy mila omby be. Lexa! Lexou! Teo Analakely an dia nisy quatre amis vitsivitsy nifampiresaka. Dia lasa saina izany ireto quatre amis ireto hoe ahoana hono an Sao dia tsy eto Madagasikara intsony izy? Dia hoe fa tsy eto Mada, tsy eto Madagasikara intsony ahoana moa izany tsika dia, hitanareo moa izany sady mamoatra azy satria manaikitra ny afotsy e, dia manaikitra moa izany ny afotsy dia hoe hozy ilay anankiray, ianao koa taraiky be ianao fa tsy eto Madagasikara ve ianao dia mbola manaikitra ihany ny afotsinao? Dia hozy ny anankiray hoe aa, any andafy koa anie quatre misy afotsy fa saingy ny afotsiny zareo an, ny azonay izany hoe. Tsy hafotsy intsony ny anazy satria rehefa any andafy zany an, fotsifotsy daholo ny olona, hamainty indray ny anazy. De satria ny anjareo zany hamainty dia de ohatry ny ahoana, de ahoana indray zany ny ao, de ny anazy zany an, tsy ao intsony ny anarany an, fa tsy ao indray ny anarany ny anjareo satria rehefa any andafy zany, hitanareo am'zany rehefa any andafy, fa tsika eto Madagasikara mantsy mainty be de rehefa tonga any andafy dia maty, de jereo ny anakiray ny anakiray. Mifampitodika koa ny anankiray. Dia ahoana ary ianao mbola mainty be any? Ka jereo ianao anie taraiky be, taraiky be ianao hozy izy. Taraiky be ianao satria ny zava-misy am'zao, mba jereo anie, hitanao tsika zao eto Analakely, jereo anie fa le fitoeram-pako an, tena ohatran'ireny bois de rose ireny, azonao? Dia hozy ilay anankiray, taraiky be ianao fa. Efa aty am-paradisa tsika. Lexa! Lexou! Mampametraka fanontaniana ny maro tokoa le hoe manahoana ny fiainana ao aoriana ny fiainana eto ambonin'ny tany? Hoe tena misy tokoa ve zany afo be zany ary tena misy tokoa ve le hoe paradisa? Ka rehefa nifampiresaka zany reto mamy lava anakiroa reto an dia i Bolida sy i Bododo io an, rehefa nifampiresaka zany reto mamy lava anakiroa reto zany hoe ahoana, elah ve ity mety mba ho any an-danitra? De namaly le anakiray, eish taraiky be elah, za rehefa tany no miverina de efa maninona? Hitanao an! Tany an-danitra aho, de zao ny tenin'ny zareo tany an-danitra hoe. Enao a mila miverina enao makany ambonin'ny tany satria enao a tany ambonin'ny tany a de misotro mafana foana, aty an-danitra nefa tsy misy lanezy, dikan'izay tsy maintsy miverina enao satria mijaly aty enao, de lasa zany hono de miverina teto ambonin'ny tany aho izy de avy eo ndray ako maty ny toaka ako de nankany amin'ny afobe ndray ako. Dia rehefa tany amin'ny afobe aho, dia inona ozy ny anankiray nitsaka tany amin'ny afobe ianao dia ahoana? Ka hitanao, mbola problème be koa ny tany. Teneniko anao izy fa tena mbola problème be mihitsy ny tany satria nahoana? Vaky mihitsy ny lohako. Dia rehefa nanantona anah ozy le devoly, dia ozy le devoly, tonga ihany ianao. Dia ozy ana malaza, oui chef. Sady matahotra amin'io a! Tena matahotra mihitsy aho izy. Oui chef, tonga ihany ahako. Dia nojereny ny anarako navadiko ilay devoly ilay izy. Iza moa ny anaranao? Rasambolita Rasamba. Rasambolita Rasamba. Dia izaho ozy tamin'io zany tena eritreretiko mihitsy hoe ho latsaka ny any pipi amin'izany. Tsy niato mihitsy, tsy niato mihitsy. Izaho ankofotra aho. Dia naka an'ilay devoly tamin'io. Iza zany anaranao? Fa zany bolida na lamba? Chef. Izy izy. Eh, tsy chef ny antsoinao aho. Fa tsy tsy chefinao aho satria anaranao tsy ato. Natahotra tsy zaka dia tsy ho aty amin'ny afo be indray hozy izy ingahy iray tamin'iny. Natahotra. Fa inona no nahatonga anao natahotra dia inona ny zavatra nitranga hozy ilay namany anankiray. Ka hitanao hozy ilay devoly mantsy anao hoe ianao a efa zatra nisotro mafana ianao dia tsy mety aminao intsony ny aty satria aty mafana foana. Dia nitomany aho avy eo hozy satria any an-danitra tsy mila lava tsisy lanezy any. Any amin'ny afobe tsy mila lasa tsy lava satria mafana. Any ambonin'ny tazana izay efa toaka lasa tsy mizozo mafana foana. Ho aiza zany? Dia nitomany aho dia zao. Zao no teneniko an-drahalahy, rehefa tsy ilainareo ihany aho, hatramin'izay azo sotodem fa amin'izao aho hisotodemia amin'izay. Azonareo ilay izy. Lycée privé Triomphe Anosizato Atsinanana, azo antoka ny hoavinao. Ela nandrasana, ela nandrasana, ela nandrasana Ho antsika rappeur, ho antsika mpanao rnb, ho antsika mpanao roots, ho antsika tanora vao mizonitra. Ela nandrasana, ela nandrasana Promotion ato amin'ny Enfant Pro d'Evolution natao ho anao indray ity. Miavaka be eh! Tongava amizay ry zalahy miantso 033 23 244 92 et tous les rappeurs là c'est promotion pour nous là pour vous pour tout le monde hein appel 033 23 244 92 hein promotion pour les rap hein 33 23 244 92 et tous les rappeurs eh promotion zalahy andiana promotion miavaka be ho antsika. Teo amin'ny Malagasy ity fanomezana anarana zanaka ity an, Dia tena misy dikany lehibe tokoa io ary tena hoe manan-danja mihitsy izany resaka fanomezana anarana izany satria ny anarana dia misy dikany ary rehefa manome anarana olona ianao izany an dia manaraka an'iny an ilay inona izy ity ilay anarana, antsika aloha izany izao an mbola eto an-tokotanin'ny centre Akany Fitahiana sao dia gaga nareo maheno akoho maneno an, hum. De io famehezana anarana io zany teo am malagasy an de tena misy dikany lehibe mihitsy satria ny sasany zao an ny anarany zany zao hoe inona izy ity an Razamba de ohatran'ny ba daholo zany ny fiainany de raha ohatra zany ianao te hanana zanaka hoe te ho mpanakarena zany ianao an de ny anaran'ny sasany zany de ataony hoe Rampanakarena Nomenjanahary be volamena. Tsy haiko, izany hoe mieritreritra tsara zany anaran-janako hoe inona no tianao azo. Ohatra zany ny anaran-janakao zany ohatra hoe tianao ny zanakao hanana quatre quatre zany, de afaka amenao anarana izy zany, inona avy no tianao omena anazy ohatra hoe hanana villa izy zany an, de hanana quatre quatre, de tonga de anaovanao anazy zany mety hoe zay no mahalava ny anarana malagasy, lava ny anarana malagasy an, ka raha manan-janaka zany ianao any azonao ka tianao izy hanana quatre quatre de afaka omenao anarana izy zany hoe Rabe quatre quatre manam-billa, tsy mety ory amin'ny fiainana mihitsy, tsy haiko. Omeo karazana anarana fa tia anarana anakiray nahalasa ny saiko. Tamin'izay mbola kely aho dia misy inona izy ity ankizy lahy anakiray izay Rademony ny anarany. Ka le Rademony tia dia tena tena demony e, tena demony tena miteny ratsy mi tsy haiko tena ao aminazy daholo ny faharatsiana. Fa nisy anankiray zay, Rajesosy ny anarany. Teny aminay tena tamin'izay mbola kely io a, tany Ankorondrano, tamin'izay zany. Dia ity Rajesosy ity indray a, za zany mba nieritreritra hoe masina be Rajesosy, tena eh tena olon'Andriamanitra Rajesosy. Fa mpiteny ratsy be io. Ka le fanomezana anarana mila mitandrina ihany fa mety marina ihany le hoe antikristy iny zany. Satria raha ihany le Jesosy hoy ity. Tandremo manome anarana zanakao. Lexa! Lexus! Tapitra ny fotoana, satry Mama Loda hiaraka aminareo aho, hiaraka eto amin'ity fandaharan'ny feon'ny ankizy ity foana, heno ny feonà koa, heno ny zavatra maro samihafa hifampiresahantsika, fa saingy manam-petra ny fotoana, satrinay ihany koa hifanome tanana, hanao kokoa antsika eto an, ka dia. Mandra-pitafa tompokolahy, mandra-piresaka tompokovavy, misaotra anao nanaraka hatrany ny fandaharana fahitalavitra TNTV, aza miala amin'ny TNTV fa mbola maro ny valam-pandaharana maro samihafa mbola avy ato amin'ny TNTV ary ny feon'ny ankizy koa aza adino isaky ny alatsinainy, alarobia ary amin'ny dimy, amin'ny dimy ahoana e? Amin'ny zoma azafady, alatsinainy amin'ny dimy sasany, zoma amin'ny dimy sasany, rehefa alarobia dia amin'ny roa tahaka izao. Io moa ilay tonga amin'ilay fitenenana malagasy manao hoe mijery mamalody aza misy diso ny zavatra teneniny ka dia. Bye bye! Tairo mba hitady tadavy mama sôsy any raha mba makobo ndry fa tena tap. Tapaka be ny bandy amin'izao. Misy mihitsy an fa mety sans lah. Sa hoe seraintsika ihany aloha? Tairo rangaha fa tsy maninona, tsy maninona. Tena tsy manam-bola mihitsy za fa tena maina sao de misy mama sôsy aloha akia any tazaina. Misy mihitsy lesy an fa mila compte raha zay vola retraretra azo de zaraintsika sela. Mba firifiry taona aloha sao de efa fotsy volo miala tsiny aho fa tsy sahy kosa raha efa 60 a. Izy loha mbola dorainy tsy mbola voakolokolo fa ny taona ameko anazy efa 48. Mba sanina zany ve hoa tsy hampandositra raha safosafony zany ve hoa tsy hokotrokotra. Tsy atao an-tsaina zany hoa fa zay hinanan-kanina tsy leo mandeha tongotra tsy maika hitondra vam. Tsy koa zany e eretako ela nijaliana tsinona aritra kely de lahy kely de manova feeling. Tandremo ary fa raikitro atsoko izy raha atoandro Kosy de meo ny lisany amin'ny herinandro. Mama Loda, miala tsiny fa tsy raikitra ny sera fa nataoko ihany ny ahy. Mama Loda, conseil omeko anao célibataire fa manjary mampitaha. Mama Loda, tsy zaza tsy raikitra ny sera fa nataoko ihany ny ahy. Mama Loda, raha zaho hanoatra anao manaja tena fa manjary mampitaha. Raikitra ihany le sera ve re velona le tsain. Izy aloha tsy misy forme fa izy be dessin. Sady hitondra vaika foana amin'izay tsika fa tsy baty raha zay mbala rehetra anao farina de misolo maty raha. Izy aloha manam-bola fa tsy lavina mba cause e, f'efa mama be ny tena kosa sady ménopause e. Maimbo vava be akia ry bavy le madama f'efa kadiny eo naminy aho de efa tsy tamana. Tsisy bedy zany hoa fa full lesy le gona tsy manomboka akory ny komondry de abandonne. Sady ela ihany ny sikotra an'izany fa tsy za. Hainareo rehefa seraina torakovitra tsy sahy. Ty tena mitapy hoa manao ze mba maoen. Maninona raha nareo manao lesbienne? Sady le mifampitatatata hoa tsy milay. Sady tsy mety ny saiko ohatry ny hoe bebe anay. Mama Loda, miala tsiny fa tsy raikitra.